Ankafaliana tompoko lasy tompoko vavy no tsidiako ny tokantranonareo amin'izao atoandro izao manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany amin'ity andro ny sabotsy fa enina ny volana aprily taona 2020 sy roa arivo ity. Androany ny fotoana ny fanomezana amin'ny fizarana ny varomora ho antsika eto an-tanàna ny Mahajanga misy ireo toerana manokana izay napetraka ahafahan'ny olona rehetra misitraka ny fahazahoana io varomora io raha ny fandaminana eto an-tanàna ny Mahajanga. Nanomboka ny maraina teo ny fizarana ary mbola mitohy izany amin'izao ora sy fotoana itenenantsika izao. Rahantsika ny fanampanazavana rahantsika amin'ny Aldora Kotorlala sy Sitraka Raritsatovy. Toeram-pivarotana misy 5 no nametrahana ny tsena mora ato anatin'ny distrika ny Mahajanga voalohany. Toerana afana mivarotra ilay varomora izay nanomboka anio sabotsy fa enina ny volana avrily. Isan'ny notsidiana tao amin'ny fokontany Tsaramandroso ambony, hitambarany amin'ny fokontany Tsaramandroso ambany amin'ity fivarotana ny varomora ity. Efa nisy ny fandaminana izay napetraka ny tompon'andraikitra raha ny fanazavana voaray. Tsy karne fokontany fa karne tsotra. Satria zany ialana amin'le hoe raha ohatra karne fokontany misy mavita didy misy tsisy karne fokontany le olona. Dia nefany le vary ho an'ny vahoaka rehetrarehetra fa misy zany zay tsy mavita didy amin'ny fokontany dia voatery tokony hoe manao karne afaka na ny mavita didy na tsy mavita didy na misy karne fokontany na tsisy karne fokontany fa mividy karne tsotra dia omena vary daholo. Any amin'ny bureau fokontany, any amin'ny bureau fokontany no aterina le karne tsotra dia sina tokony ho asina an'le karne misy hoe tsena mora zany dia sina numéro dia efa vita sonisy aty dia sina cachet tsena mora dia alain'le tompony vary manaraka. Eny tompoko raha amin'izao ora mbola isokafan'le vente zao dia mbola azo atao tsara mihitsy satria ho an'le rehetra le vary tsy akanavaka raha mbola misy le vary dia omena amin'ny vahoaka na iza tsy akanavaka. Nanomboka tamin'ny vary zay misokatra dia mandra-malany le vary. Amin'ireo le tokony farana an'le varotra ohatra ho mbola hoe lany aloha dia mandeha zay raha tsy lany moa dia mivarotra ihany zay mandra-palany. Vary 7 gony no anjara ny fokontany Tsaramandroso ambony sy ny fokontany Tsaramandroso ambany. Miaraka eo araka izany sy fokontany rotonta amin'ity fivarotana ny varomora ity miaraka amin'ny tompon'andraikitra hafa izay misahana ny fandraisana ny vola sy ny fandraisana ny karne mandritra ny fivarotana ny varomora. Izay ny fizarana ny varomora ho antsika teto an-tanàna ny Mahajanga tsara ny mampahafantatra fa mifanamby efa napetraka ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina ny fanomezana ny varomora ho an'ny Malagasy tsy ankanavaka ka nahazo ny anjarany isika eto an-tanàna ny Mahajanga. Ny asasoa sy ny asa sosialy efa fantatry ny Mahajanga amin'ny fanaovana ny asasoa sy ny asa sosialy ny fikamana ny asanaty famogiraka eto an-tanàna ny Mahajanga. Efa nisy ihany koa ny teny fampanantenana nataon'ny filohan'ny fikamanany Andriamatoa Asanaty amin'ny fanampiana ireo olona izay sahirana sy maitrano teto an-tanàna ny Mahajanga dia nisy araka izany ny fanampiana sy ny fanomezana nomen'ny fikambanany Asanaty famogiraka eto an-tanàna ny Mahajanga. Aldora Kotorlala no hitondra amintsika ny andindiny vaovao. Noraisin'ny fikambanana Asanaty famogiraka an-tanana ny fikarakarana ny tokantrano iray izay isan'ny maitrano tamin'ny fokontany Aranta ka entohan'ny hofatrano ary omeny ihany koa ny entana ao anatin'ny tokantrano. Marina fampikambana ao anatin'ny fikambanana Asanaty famogiraka ity tokantrano iray izay traboina ity. Trangana azo anato dia mainy tranoko dia rehefa nanatona andry zareo dia niteny tamiko président Asanaty président Donira Asanaty
hoe andray tanana anao amin'ny efatranooko dia avy eo zaho ividy entana atao amin'ny tokantrano fa za dia tsisy tsony tompoky ny raisina fa dia akanjo takoditra sisany ary efa tany zareo nanao desatany nijerena ka dia tena tsisy tokoa ny le trano ipetrarako nisy olona tsy tao zany le olona atao amin'ny trano ilany ohatra ny resaka surki zany le izy dia izay mandeha mivarotra moa dia tsisy olona ny trano dia nifindra le afo dia ziska nahazo ny anahy zany fa trano sivy zany zay ny tena mahitao. Makasitraka feno ny fihetsika ataon'ny filoamboninahitra ny fikambanana Asanaty Famigidraka ilay Ramatotra Boiny. Dia misaotra ny présidente d'honneur Asanaty amin'izao zavatra nataon'ireo anazy zao satria raha ohatra ka any tany lavitra any ary izy dia mbola eto ny olona tompona andraikitra mandray anahy tanana amin'ny zavatra rehetra izay nahazo anaka dia misaotra indrindra tompoko tafisaorana ny ataoka ny présidente d'honneur anay amin'ny zavatra nataony ahy ary ny entana izay mbola omeny anahy koa dia mbola hitsovako anareo isaorako betsaka aminazy Andriamanitra ny momba anazy ary andray tanana ny zavatra rehetra izay ataony dia ny fanentanako izany amin'izao zavatra mahazo anazy zao dia manentana ny olona rehetra na eto ny toerana misy any any akafany dia manatona ny asanatin'ny association Asanaty Famigidraka fa dia tsara tokoa ny mikambana aminazy satria raha tsy nisy an'ireo raha tsy misy zany izy ireo hitarainana dia tsisy olona tokony hanome izay zavatra tokony ilaina ka dia manentana antsika rehetra izay olona maheno anazy zao miteny zao dia mba oka nareo anatona fa tsisy vola aloha ao fa dia mahazo bady ny tena raha misy zavatra mahazo ny tena mitaraina amin'ireo tonga reo. Taoreny fandalovan'ny loza tsy nipetrapotsiny ny fikambanana Asanaty Famigidraka fa namangy ny traboina avy hatrany ary nijery izay rehetra azo hitondrana fanampiny. Hitantsika amin'izao zany ty fianakaviana iray ity traboina izy zany hoe may zany ny trano misy ireo tonga izy nitaraina aty aminay ato amin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka dia tonga zay no amarinay ny bajiny fa hita tokoa izy fa tena mpikambana manara-dalàna ato amin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka dia tsy nijery fotsiny izay fa nandray andraikitra tandrifa anazy nanome niantoka ho fatranony aloha zay amin'izao fa mbola ho avy ihany koa entana tokantrano izay avy amin'ny présidente d'honneur anay madame Asanaty Famigidraka. Tombony lehibe ho an'ny mpikambana rehetra ao anatin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka ny fifanampiana ara-tsosialy toy izao ary mbola entanina ihany koa ny rehetra hiditra hikambana ao anatin'izany fikambanana izany. Zany hoe tombony be zany ho an'ny mpikambana izay atao anatin'ny Asanaty Famigidraka zany hoe rehefa mpikambana zany na tokony manana bajy amin'ny mampikambana anao dia eto moa dia efa misaotra ny Asanaty Famigidraka izay président d'honneur n'ity fikambanana ity izay mbola tsara fanahy zany hoe izy na dia any Norvège amin'izao fotoana izao fa nifoona azy tsy aby zany a Madagasikara indrindra fa ho antsika eto Mahajanga izay nanikafana voalohany n'ity fikambanana ity efa miparitaka izy ity manerana ny Madagasikara ary efa misy ihany koa any ivelany any izay foana le tombontsoa azo ny mpikambana zany ankoatran'le hitantsika reny hoe rehefa misy ny asa soa tanterana dia ny mpikambana jiaby miaraka mahazo dia jerena manokana koa zany ny fiainan'ny mpikambana izay ao anatin'izay fikambanana Asanaty Famigidraka zay hoe karakory ma reto mpikambana reto inona ny zaka tokony hanampiana anazy tahaka n'le fa hitantsika teo iny voatantaran'le madama iny fa tsy aboina izy dia miezaka ny association Asanaty Famigidraka nanome izay voatsirambiny tanany ary tsy hijanona eo izay asa soa zay fa mbola hitoy pakany ary mbola manome courage any Asanaty Famigidraka hanohy an'izay asa soa zay. Dia mbola manentana trano izay miantso antsika rehetra izay maniry ny te-hikambana atao amin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka fa mbola manjay izay ny dossier ilaina amin'izany zany dia ny sary tapaka roa photocopie karapanonjy iray dia aterintsika ary amin'ny bureau ny Asanaty Famigidraka Marivato-Abattoara Miparakasy ny Majambatoneo antsika miditra ho antsika rehetra izay manana bady tahirizy tsara badintsika reny fa tena miasa ilaina amin'izao zavatra mandalo amintsika zao ty. Ho an'ny rehetra izay mbola misy bady aty aminay mitongava fa vita ao ny badintsika afaka mangalaka badintsika tsika fa ao badintsika. Asa soa, asa sosialy, fifanampiana amin'ny mpiaramonina sy ny mpikambana ary amin'ireo mpiara-miasa rehetra ireo no isan'ny afantarana ny fikambanana Asanaty Famigidraka izay efa miparitaka manerana ny nosy ka teto Mahajanga no nanomboana izany.
vahiny raisitsika voalohany atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ahitantsika ny DJ Abdelnet sy Coach Fidy izay mikarakara ny etsika izay tanterahana amin'ity androany ity tsinjaka party izay tanterahana ao amin'ny Cotton Club androany miaraba anareo roa am'rahala tonga soa eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Ya miarabany Willy miarabany Coach Fidy miaraba ihany koa antsika rehetrarehetra zay makafy hitako anareo fa mijery zay ao anatin'ny vaovao ty niany maro kabary mandalo amin'ny tanàna ny androany donc ameko ny Coach Fidy tsaiky korokorana ato anatin'izay Willy anarandroany mety tsisy raha hoaninao io ya Coach Fidy ny androany no anaovana ny etsika tsinjaka party araka zay tsinjaka zay amin'ny makoach anao ahoana no endrikendriky ny zavamisy na ny resaka dy ao anatin'izay Cotton Club zay androany ariva. Ya mamerina fiarabana ho an'ny namana mpanao gazety miaraba ny namana teknisianina koa ao ambadimbadika ao miarabantsika rehetrarehetra any atokantrano manaraka an'izao fampalam-baovao zao rahatratra ny ampisakafoanana moa zany anareo dia mirara anareo azotomana tsara. Ya soirée tsinjaka party toutes les générations les resaka bon izy io zany spécialy tsinjaka jiaby am'izao fotoana zao amin'ny la jeunesse zao zany zoko be Willy no tena ibantoerana riva io donc zany atsika Majunga efa tsy vahiny amin'izany tsona miresaka danse zany surtout malaza donc zany maromaro danse avoaka ao ariva io misy ao rock bachata ao koa ny danse africain ya concours. DJ Abdelnet anareo anisany mpikarakara ity tsinjaka party ity ahoana ny etsika ho isy ao aotrina ny vidipidirana amin'ny firy efa misokatra ny varavarana. Ny etsika zany atao miavaka zany amin'ity satria ataontsika hoe voalohany taona hoe tsika zao hoe afaka lazaina hoe voalohany taona satria sambasamba nambarantsika zay niboaka amin'izay hoe miboaka misehatra handeha anao ambiance ao amin'ny Cotton Club zany atsika amin'ity taona 2024 sy 2025 ity dia zay nahatonga azy hoe natao tsinjaka party misy danse maromaro nambarany Coach Fidy teo dia le raha moa zany tena jiabijiaby zany afaka ataontsika misoma ao anatin'izay dia tsara fezina zany fa misy ny artiste surprise zanaka atsika Majunga atsika zany samby tianay zany le izy moa rehefa manao surprise Willy matetika olo manao ambiance teneny le surprise na tsisy variny le surprise alors rehefa anatin'ny ambiance ao hoe surprise artiste surprise zany andesinay ariva afaka anafana miaraka amin'ny DJ ny Cotton Club e koa nitenako anafana ny ambiance ariva io fa ny vavady efa ezana isokatra aloloha zany ny vavady ho antsika rehetrarehetra zay makafy zay iaraka itsinjaka iaraka amin'izany satria raha ty resaka tsinjaka satria le tsinjaka tonga de malalaka zany raha ohatra fa hitako le hoe party zany tonga de malalaka zany tsinjaka tsisy anavana na rakoto na rabe io de eo koa zany vidim-pidirana natao mirary de mirary ny vidim-pidirana natao 10,000 ariary atsika jiabijiaby efa manontany foana milalana reny any hoe karakory mariva io karaha zao ya maromaro namana efa manontany Willy any programme ty matinal le raha ariva amin'ny 6 zany ana mbola tsy tara izy koa hoe mandehandeha amin'ny folo arakaraka ny fotoana zay mahafaka anao zany fa ilaiko anao mila mandray anjara ariva io ny androany le 6 babin. Ya DJ Abdelnet ahoana ny resaka boisson ao anatin'izay. Ya eo amizay le mampiavaka le raha ty satria misy ny animation ny animation amigo raid anao zany mividy roy mahazo raiky io zany anao vao mitsofoka anao mividy roy io anao fa mahazo raiky kam boka amin'nanay miorganiser zaka ty miaraka amin'ny zareo amin'ny Cotton Club ao de tsara tsindriky foana zany le raha satria misy manontany hay karakory tsara mividy roy anao de mahazo raiky. Ya Coach Fidy fa ny tanana farany ho an'izay etsika tanterahana amin'ny Cotton Club ny ariva ty. Ya fa ny tanana moa zany manentana tanora amin'ny génération zao io amin'ny danse surtout atsika club jiaby Majunga eto zany miavia riva io mavia maromaro atsika zay mahay zao zany mitongava
manotrona sy mandray anjara amin'io concours rock and roll sy bachata sy danse africain io fa tsika tsy ambanjaka amin'ny resaka danse zany Majunga eto de saika dinako partir 21h zay nambarany DJ Abdel izy teo de ny karapanondro anareo tsy ampitogno ao fa tsy tafiditra izy koa nareo tsisy karapanondro ndesa karapanondro ho atsika jeune jiaby simesimotsika riva miaraka amin'ny soirée tsinjaka partie toutes les générations. Ya fanetanana farany DJ Abdelnet. Fanetanana moa zany fa mety fa ampiampy fa zakaty babin nentsika aza mieritreritry hoe mihindrana atsika fa tompony tsika tompony nanty atsika ndo isoma ambiance ariva io anareo zeny tia ambiance amin'ny radio ao ariva atsika miaro raha koa ma zany nasina koa animation io nambarany le la musique raiky iny izy koa raha koa tsy tsijaka am'zeny tsy ampy drink ariva ndraiky ampy drink tsara atsika ariva io satria ino antony misy animation amigo raid zany animation ataontsika ariva io de basy anareo mila avy mividy ro iana mahazo raiky donc tsy haiko hoe ino koa amaray manino nambarany korana raha laiko zay amaray maniritery ok arrive zany rendez-vous-tsika amin'ny Quantum Club miavia atsika jiaby avako ambiance tsy anavana io zay tsinjaka tianao nata tsinjaka tsara rano nata tsinjaka mavoky ataontsika ao alefaso mandeha io tsinjaka partie le raha ya isorana anao DJ Abdelnet sy coach Fid nitondra zay fanazavana izay ao amin'ny Quantum Club androany no hanaovana izay etsika izay mankasitraka anareo toko atoizatsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao mbola mitohy ny fampandriana fahalemana ao amin'ny district ny Tsaratanana araka izany dia nisy ny fifandonana ateo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo jola araka izany dia misy amin'ireo jola no lavo ny bala ny mpitandro ny filaminana nandritra ny fifandonana atao anatin'izay fampandriana fahalemana izay hoaratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny sitraka rarinjatofo dahalo ireny maty vehivavy roa no voasambotra fantatra fa ren'io dahalo io ary ny mpimasina izy ireo fitaovam-piadiana toy ny basy sy ireo maro samihafa ihany koa niaraka tamin'ny ody gasy maromaro no hita niaraka tamin'izy ireo no vokatry azo ny miaramila mpampandry-tany any amin'ny distrika ny Tsaratanana nandritra ny fifandonana nisy teo amin'ny dahalo sy ireo mpitandro filaminana ireo io dahalo izay efa fantatra fa araindany amin'ny asa fanafiana amin'ny tambasy sy ny fakana-keriny ao amin'ny distrika ny Tsaratanana noho izao voatifitra nandritra ny fifandonana izao mbola mitohy hatrany ny afampandritany ataon'ireo miaramila ireo ao amin'ireo distrika miisa 3 fantatra fa faritra mena ho antsika atao anatin'ny faritany ny Mahajanga dia ny distrika ny Tsaratanana ny distrika ny Ambatopoeny ary ny distrika ny Maivatanana izay fandromona ny polisy pireneny ny gendarmerie pireneny ary ny tafika malagasy mandray vahiny faharoa ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTN amin'izao fotoana izao vahiny izay efa tsy zovina maro ahitantsika DJ Sniper de Madagascar eo ihany koa Jumi izy ireo no vahintsika ary solotenany ihany koa ny restaurant Julera eny amin'ny ex baraninisaky ny farany herinandro ataka izao dia misy ny vaovao sy tsara ho fantatra hoentiny DJ Sniper de Madagascar ao an'impon'ny Mahajanga miarabanao tonga soa miarabanareo lahy tonga soa eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao teny miarabany wili miarabany koa antsika rehetra mpanaraka ny RTN am'izao ty ma efa misy mibata vary mamay mipetraka ambony table mandiny karaha volanina eto zay ty moko fa maijijiny sakalava eto soriny rano mandalo zay ny volaniny tsy nitelo vaky pone donc mahita korana tsara ny anty mikasika an'izay artiste atsika ty amty androany ya nisy nietsika natao maly ahoana mikasika ziny aloha diratsika mietsika ny any ty ya voalohany tena aloha misaotra ny vahoaka ny Majunga jiaby tonga maro zay ma rehefa manentana karaha ty tena isorako anareo tonga amin'ny Julera Sniper moa hitanao mahitia olombelo za ty mitia olombelo paka zaza jiaby tiako donc isorana anareo jiaby tonga ataony moaly tena lombolombony koa donc miany zay tondra zandrikely ty de tsara mampafantaratsika eto zandrikely Jimmy zandrikely vao misonitra vao miakatra zao anisany posy anazy amin'ny ty taona ty sady andry anjara izy anatin'ny copie-coller ny wawa donc atsika mety manontany tena hoe ty donc wawa mitsy tadiditsika donc wawa vao namorokira feonazy mbola feony wawa naturely izy io zandrikely io ampanenty anazy zao ny anty sono am'izao fa vita wili zandrikely ty mbialako miteny nareo mitandreny karakory ma feony zandro ty Jimmy anisan'ny mpanakanto vao misontotra eto Antapitanana ny Mahajanga efa teheny ny feonao ny poniny Mahajanga am'izao fotoana izao miarabanao aloha
ia miarabanao donc namagna wili niany ia sorogno koa moa zegny anareo amin'ny RT-nao jiaby ia tsy tonga lava namagna wili koragna fa raha koragna ma zegny manjary lava tegna manjary aton'olo balaoasy zegny ke fa Julie raha ex baraneny rendez-vous-tsika miany aza segna tamagna deuxième ouverture ambiance zanjikely ke mitonga maro tsika fa anareo niany donc avy ao kitsambana ny efa tsy haiko sy nivolagna izy fa DJ Sniper c'est comme marine que comme zegny namagna wili maromaro zegny mivolagna hoe amin'ny Julie raha zegny misy mpagnembaka karaha ty misy mpagnaro-pôsy non zegny c'est n'est pas possible fa zanjikely mitanina izy io niany amin'ny Julie raiky sabaraneny ke tsisy raha vozoranareo na clé motonao mipetsaka amin'ny motonao tsisy mangala jusque 3h du matin ke tsy haiko volagnina amizegny namagna wili mitonga maro anareo jiaby fa ambiance zanjikely afafa jiaby koa ty namagna wili ia zay moko le tiako amarigny mito namagna wili za zegny voasamagna hitany voakany Mazenga ke nianty zegny ambarako official eto ho anareo jiaby voakany Mazenga jiaby ke za zegny Jimmy zanjikely konka copie-coller noawa am 2019 fa zay zegny mbola mangalatra départ am resaka ambiance ty moa zegny namagna wili niany ke tonga maro tsika merci ia DJ Sniper ahoana mikasika ny hetsika misy fitipidirana ve androany ahoana ny resaka poisson sy ny resaka parking resaka sécurité zay zany mampiavaka amin'ny ary zay tsy mba mangala takazaka ataon'olo any zay ty moka ny zazakely nitarimina tanaty akata zazakely koa nitarimina anaty akata misy fanay donc zay zaza tsara nitarimina manara-penitra amin'ny zaka jiaby donc zay zanaka ambany volo na avy Mazenga efa hitanareo donc santion ny asanay zay mangala mpitandry ny filaminana zay zany mahita olo tonga ry tsy tianay miasa aloha karakory koa motonay ty karakory koa positionnay ty zay zany miezaka manao zavatra mampatsara Julie raha ex-baraneny Pont Blanc resaka sécurité wili avy amin'ny teny Jimmy teo aza miasa aloha donc nafiky fondro tsy maro aminay ry resaka nafiky zay moka atao na soirée nafiky zay mbola nafatra anazy io izy io tsy playback lève grand complet izy io anareo surtout anareo mpianatra ny technique anareo ramse jiaby niteny taminaka amin'ny Facebook reny nasandratrako zandry kely ty tsy ela koa fa maro koa zao barangala azy io fa zay ty niany ty ampiakatra anazy amin'ny plateau zay zany mampianatra finition zaza izy io artiste Mazenga asanay mipousse artiste nenay eto fana tahiny fa nen'olo any tsy omeny donc atsika Mazenga anareo tsara ranosy kely io zanaka anareo amin'ny quartier ao ndesitsika zandry anareo arriva andesy tsy pepeky tsy pepeky anareo boka laboratoire nazo ambiance show raha fa resana eto izy io ampanjaka so tsy hainao wili show ambiance show ampanjaka zo aminay varatra any donc nianatsika mampanety ny zandry kely io donc anareo jiaby zay mijery télé amin'ny atoandro ty zay misakafo mahitanay amin'ny atoandro ty jereo tsara zandry kely io niana anareo voakany Mazenga mandiana mijery mahita maso to zay tataran'olo vandivandy zandry tsy misoma 3h du matin izy vo miala ao mitrika any amin'ny vera izy anareo mitongava niany tsy misy mividibidirana fa tsakitsaky sy ny boisson ma efa hainao wili fa grand complet zay manamiezaka manao zavatra tiavany Mazenga par semaine déjà d'une programme 20 avril atsika miaraka amin'ny Général Degré aminao za fidèle 5000 ariary prix d'entrée publicité tsika miditra latsinainy 2 semaines amin'ny RTN eto donc atsika manao raha tsara vahoakany Mazenga jiaby tsy manadina anay zay ty manao ambiance madio fa tsy manao ambiance maloto mahatonga an'zeny izy misoroka problème amin'ny tanàna misaotra ny wili atsika jiaby arriva miaraka amin'ny Jimmy anany copie-coller ny Wawa 2019 fa tsy mitondra titre Wawa izy fa hoe copie-coller fotsiny fa Jimmy izy manomboka zao ty misoma ao amin'ny Julie raha manomboka valora alina jusqu'à 3h du matin isoratsika DJ Sniper de Madagascar sy mpanakanto Jimmy zay nivahiny teto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny ty atoandro ity androany ariva zany ny fotoana ny fanomezana eny amin'ny Julie raha ex baraneny misy ny etsika zay tanterahana ao anatin'ny izy rehetra izay arahantsika amin'ny mpanakanto Jimmy sy DJ Sniper mankasitraka anareo to misaotra ny wili misaotra mijery toizatsika ny vaovao famelohan'ny tena idiratsika ao anatin'izay votoatim-baovao izay misy ny filazana zay voaray ao ambadika ao arahantsika vetivety aloha rehefa aveo miverina eto indray ny fianakaviana taratra zanaka manjafy ny tompoko vavy rasoa miarana Maria dia manolotra fisaorana mitafitafy ho antsika rehetra izay nanampy sy nampahery anay tamin'ny fahoriana izay nandalo teo aminay tamin'ny fahalasana irery malalanay tsy iza izany fa ny fokon'olona eo amin'ny fokotany tsara mandroso ambany ny sakaiza tsy mafoy avy any maiva tanàna
ny fianakaviana iray manontolo ny président synodal buna vaovao ny fiangonana FJKM androva vaovao sy FJKM betela tany masazy ny zanaka pelezany Madirivalo eto Mahajanga ny société Kalfan Fils ny fokon'olona ao Madirivalo sy ny maro izay tsy ary voatanisy etona Andriamanitra raitsy to amaly fiteanareo ary androtsaka ny fitahiny rehetra ho amintsika tsirairay avy ko mbola ilana tsino an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra akory maimaim-pona mba ho fitsonjovana antsika vahoaka ny Mahajanga indrindra fa ireo izay mipetraka eny amin'ny faritra Mahatsinjo katrano Berbaka ambondrona sinsisy ny président fokotany tany Masaja dia manolotra antsika akory maimaim-pona na bojo français sy anglais ho antsika jiaby ny écolage ve tsy misy fa bojo fa droit réal ariary na 50 000 francs ihany dia ahafahanao mianatra ny français sy anglais mandritra ny 2 volana izany hoe ny volana aprily sy mey izao ny mpampianatra dia efa zajara nandritra ny taona maro afaka mahazo certificat ianao aoriana ny examen koa mitondra sary tapaka iray ny fidirana ara dia ny alakamisy fa 1 ny volana aprily ho avy izao misy ihany koa ny cours particulier ho an'ireo izay tsy afaka miaraka amin'ny besony maro ny fanoratana anarana dia manatona eny amin'ny buron fokotany tany Masaja na ao amin'ny école privée les élites eo akaikin'ny kinininy ho ny filopokotany tany Masaja Andriamatoa Ramarzatov Gaston filan-kevitra 03301 734 48 032 98 932 72 034 48 464 36 filazana manjo Jehova no mpiandray tsy anan-java-mahory aho salamo 3 andimy voalohany hatramin'ny 4 amin'ny alalehibe no ampandrenesanay ianareo avana tapaka sy namana fa nireny malalanay Ralinor Ester dia natsony iray ody any aminy ny zoma fa 5 ny volana aprily tamin'ny fitora sasany maraina teo manao ny filazana ary ny zanany président mpandrafitra F3M monsieur Tipier di Baban Saïd madame Voang sy ny vady aman-janany ireo zafiny rehetra ary ny fianakaviana iray manontolo ny razana dia retatory ao an-tranony monsieur Roger ao tsara rano ambany en face docteur Antoine eo amin'ny 0.2 ialana tsino an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra mitoy ny fotoanany fampahalalam-baovao mandray vahiny fahatelo isika amin'izao fotoana izao ry zareo avy ao amin'ny Koraita izay misolotena ny Koraita tetam-tanàna ny Mahajanga misy ny etsika izay ho tanterahana ahitantsika Andriamatoa Jolio sy Ramatoa Saintia izy ireo no vahintsika ao anatin'ity fotoanany fampahalalam-baovao ity miaraba anareo roa tonga sy eto amin'ny fotoanany fampahalalam-baovao miaraba tovoka misy ny esika izay ho tanterahana eto atapy-tanàna ny Mahajanga misy matoky izay fa izay no antondianareo eto amin'ny plateau ina marina ny etsika izay karakaray ny Koraita eto atapy-tanàna ny Mahajanga io miaraba ny Wilia dia miaraba antsika rehetra ny atokantrano any izay manaraka tsy tapaka ny RTN manakolazaina tokoa ny Koraita raha miakatra amin'ny plateau ohatr'izao satria dia manomana etsika goavana izy ny amin'ny Rapitso izay anomana amoaka ny album volume 3 ny Koraita Rapitso izay anaovanay concert de promotion izy io Rapitso alahady amin'ny 3 ora hariva etsy amin'ny ziona famonjena nanaovana azy ziona taloha ny fahalalantsika azy ny ankamaroany ary eo ampitany toanena ny misy azy ao anatin'izay inona daholo zany zavatra mety ho hita ao anatin'izay etsika karakaray ny Koraita eny amin'ny ziona famonjena izay misaotra ny Willy nanome fitenenana miaraba antsika rehetra agny atokantrano ary fifaliana ho anay no mamangy anareo atokantrano raha misakafo dia mazoto misakafo raha mbola mikarakara toy izy ny fikarakarana sady mijery ny zavatra mandalo eto Mahajanga zany tsika ny zavatra ho hita ao amin'ny concert de promotion zay atao araka le fandraisan'ny Saintia teo moa zany navita 3e album zany ny Koraita zay antoko-pihira ao andro famonjena dia amin'io zany no anehonan'le izy ary amoahana an'le vokatra mihitsy zany hoe ny hira ao anatin'le 3e album zany no ho atao eny an-tsehatra mampiasa instrument rehetrarehetra tsy playback fa misy batterie misy clavier gitara ny rehetrarehetra zany mampiasaina ary ny Koraita mpihira rehetrarehetra koa zany hitanareo eo dia manao an'izay hira zay ary agnatin'izay koa zany tianay anindrina anazy ino mety hampiavaka anazy
ny fidirana atao an'andriamanitra zany zay iarahany amin'ny alalan'ny hira misy teny andriamanitra zay moa zany milaza hoe misalama hoe mankalaza zany andriamanitra amin'ny hira izy za ary ideran'andriamanitra amin'ny fisaorana satria sitraka andriamanitra zegny zany mohoatra no vantatrombola atao fanatitra zany zany hoe raha hitady zay zavatra tiany andriamanitra zany atsika zay manompo an'andriamanitra de zay hira zay zany no andesigna ankalazagna anazy satria maro zany zavatra malaza am'izao fa andao koa zany mba ankalaizantsika n'andriamanitra amin'ny alalan'ny hira ny fidirana zay atao zany tsy hoe hijery spectacle zany no dian'le olona fa tegna hoe andray anjara feno ary zay moa zany zay sy namako saintia zany no nentina hitarika atsika rehetrarehetra agnatin'izay koa miaraka am'le korahita mandray anjara daholo zany tsirairay ary amin'ny koa de misy ny fivarotana an'le CD zay efa vokatra efa vita zany raitra tsara nanaovana anazy vaovaovao manitra mihitsy amin'izy no amoahagna anazy voalohany ho amintsika rehetrarehetra saintia misy ve nividy fidirana ao anatin'izay fidiranan'andriamanitra io hiara-nompontsika amin'ny fotoana io tsy misy ny vidim-pidirana fa araka ny tenin'ny Jolio teo isika rehefa manompo an'andriamanitra dia ohatra mitondra ombilao izy ny fitenenana dia tsika amin'io zany hitondra rakitra fanatitra izay sitraka mifotsika atolotra tsika an'andriamanitra hiara-nompo any tompontsika amin'ny fotoana io fanetanana farany ary Jolio ao anatin'izay etsika ho tanterahany korahita zay ene zay moa zany de efa magnantegna hoe zay mba mahita an'izao fandaharana zao zany mba ho avy ery daholo satria maro zany zavatra mandalo maro zavatra misy rehefa farany herinandro sy ny rehetrarehetra fa alaminy zany programme atsika mba hitady zay tena hoe aiza tegna tiany andriamanitra mba mahazo sitraka aminazy zany atsika satria zay le hoe mpanompon'andriamanitra atsika no arian'andriamanitra de magnome fisaoragna anazy manome fankasitrahana anazy de ndaotsika hiaraka hihira tsy anegna zany anao raha tonga ry mahaiza misafidy hoe aiza andehanako amin'ny lahady rapitso amin'ny telo zany aiza ho aiza misy anao amin'izany adiny roa hoe mahiry kely le izy de manantenanareo avy ary fa hiaraka hifaly eo atsika izay zany ny fotoana hifanomezantsika rapitso alahady fa fito ny volana aprily taona 2024 iarahana amin'ny korahita eny amin'ny zona famonjena eto taptanàna ny mahajanga amin'ny 3 ora ariva no hanompoka ny etsika fidirana n'andriamanitra ao anatiny izay rehetra izay mankasitraka ny ramatoa Saintia sy andriamatoa Jolio ny vahiny teto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao tiozatsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao tafitra ao anatin'ny etsika eto taptanàna ny mahajanga anisan'ny toerana fandraisana ny etsika ny banjatoalaza ary nangingina ny fandraisana etsika tao anatin'ny ity toerana ity raha ny tatoato nisy ny fanadiovana faobe natao tao anatiny izay rehetra izay mba ahafahan'ny ponina sy ny mpanakanto misitraka sy mampiasa ity banjatoalaza ity ho arahantsika ny fanampanazavana mifandraika amin'izay vaovao izay fanadiovana sy fanalana ireo lobolobo rehetra tao amin'ny banjatoalaza no noentiny teo anivo ny tranobe ny kolotsaina nanatanteraka ilay antsoina hoe asa tanamaro ny alakamisy fa 4 ny volana aprily lasa teo na dia somary taraiky aza ny fanatanterahana azy io dia mbola ao anatin'ny fotoanany tokoa tafiditra tanteraka koa ao anatin'ny politika-ny fanjakana fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao moa ny tanamaro fa ho anay moa zany izahay ato amin'ny tranobe ny kolotsaina sy ao anivon'ny ministera aloha no manao satria ny tanamaro iarahantsika mahalala fa indray mandeha isam-bolana ihany nefa ity zavatra tia efa somary maimaika ihany ka tsy dia afaka iandry an'izay tsony zahay fa ny anay zany dia efa natomboka ay tonga moa fotoana anaovana azy dia ezahana ho vitaina amin'izay koa izay tsy vita amin'ity toerana ity satria ity toerana ity dia lehibebe ihany raha hektara mahery izy ity ka efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fiafaran'ny vanim-potoanany fahavaratra atsika dia mifanindran-dalana amin'izay koa ny fisokafany ireo fampisehonan-tsehatra indrindra ireo fampisehonan-tsehatra izay atao Akalamanjana dia izahay ato amin'ny tranobe ny kolotsaina dia efa miditra tanteraka ao anatin'ny fanadiovana ny banjatoalaza na hoe établissement public à caractère administratif izany hoe manana ny atao hoe autonomiany izy ao anatin'izay fahaleovatena ny arabola izay zany dia misy ny charge maromaro izay tsy maintsy iantsoroany ao anatin'izay ny karaman'ny mpiasa sy ny fampandehanan-draharaha rehetra ato amin'ity toerana ity
ity banjatoa laza ity izay fananana iombonana ho an'ny vahoakany mahajanga tsy ankanavaka noho izy fa natanterahina ireo fampisehoana maro samihafa ho antsika eto mahajanga. mandray vahiny hiatranitsika ao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao vahiny izay efa fantatry ny maro eto an-tampon-tanàna ny mahajanga ahitantsika ny Andriamatoa Tokidy izay ny fahafantarany rehetra azy eto ihany koa ny mpanakanto zanaky ny mahajanga lasainty izy ireo no vahintsika ao ato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao solotena ny mony misoma izy ireo ao anatin'izao fandraisana vahiny izao miarabanareo tonga soeto amin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Miaraba atsika ny tokatranao ny miarabanao namana wele drakidraky mampotaka e avy tsisy fagnontanagna fa tonga de vavany bon miakatreto zahay retsika ny tokatrano any raha tratrany ampisakafoana nareo mazotomana raha mbola tena natiny koa apetrahatsaingy sotro fa misy vaovao mbaranay zay zany ry namana wele miakatra eto manana vaovao holazaina satria le retour des moni misoma tsy zovina amitsika zany toerana zany raha eto an-tampon-tanàna ny Majenga anisan'ny toerana zay farany mazaka olona indrindra amin'ny fanaovana lanonana ka am'izao fotoana zao zany niraisiko an-tanana zany fandraisana fitantanana ny moni misoma ka navelonako amin'ny anarana moni misoma chez le directeur am'zoma avy ny ouverture officielle fa anatin'izany ka raha atao hoe pré-campagne ny raha ataonay eto ty amin'ny maha pré-campagne anazy pré-ouverture zany dia tsy nataonay latsa-danja ny mampisongadina ny taletany zanaka Majenga eto marana bavy la sainty miaraka amin'ny télé ka androany zany cabaret ao iarahana amin'ny sola mélodie moa taloha isaky ny zoma foana manao cabaret ao amin'ny moni misoma fa izao zany efa nitazomanay andro roa be zao zoma sy asabotsy de miezaka koa zany zahay mijery artiste afaka miara-miasa amin'zareo ka eto indrindra isorana ranabavy la sainty nanaiky niara-asa taminay ka androany zany cabaret en live miaraka amin'ny groupe sola miaraka amin'ny la sainty mbola e koa monsieur Bertrand moaly monko za tamin'ny moni misoma tao namana wili nisy vazaha navy tany e monsieur Tokidy ozy izy anao ozy izy madigny Bertrand marigny zany Bertrand ha izy io koa no zavanko tsy Tokidy fa big fa tsy Tokidy bon gaga zao ka Bertrand ty vazaha fa mahay teny gasy mahay mira gasy ny soma cabaret tao atahirany Miry Clément atahirany Jobjoby atahirany den hengaton ke niany koa zany izy avy ao izy zany tokony iaraka amiko amin'ny télé eto fa nohony amin'ny stratégie eo amin'ny fanomanana dia ny mpanakanto noentina eto fa izy ndray zany ho avy ao rariva zay zany zavatra vaovao azo ambara aloha ya la sainte efa te eny ny feonao ny mponina Mahajanga ny tokatrano any miarabanao inona no azonao anampina ny voalaza ny Tokidy teo zay miaraba antsika rehetrarehetra ny tokatrano miaraba ranada eto akaiky koa efa nitenen'ny Tokidy teo retour de moni misoma les soirées zany hoe iverina isokatra amin'ny fomba manetriketrika moni misoma sorana BDB monsieur le directeur Tokidy izay mitantana anazy amin'izao fotoana manomboka zao zany efa Tokidy no mitantana anazy de manainga atsika manasa atsika rehetrarehetra ny tokatrano tongava fa soirée tena mihaja le izy hitantsika ahoana zany tsirony cabaret zany miaraka amin'ny sola musique eo ihany koa la sainte manao interprétation BDB fampiarapio miaraka amin'zareo de eo ihany koa i Bertrand tongava anzay mbola tsy nita Bertrand zany tongava de ahitanareo karakory fahaizan'ny Bertrand mihira zay ngamba ya ahoana la sainte nihirana nahafantarana anao rery hoeno avy nihira rehetra sa ahoana hoeno le izy de sady atao mixte miaraka amin'ny réseau sol musique zany hoe zavatra hafa mihitsy no asehonay anareo raha riva io marina moa fa showcase hafa la sainte de rehefa cabaret hafa de rehefa ny manao spectacle reny hafa ihany koa monsieur le directeur ahoana ny vidipidirana ao anatin'izay etsika izay manomboka amin'ny firy no efa misokatra ny moni misoma ho an'ny mponiny Mahajanga ny moni misoma zany manomboka amin'ny enina famivaha amin'ity herinandro ty mandra-pahatongavan'ny lalatsinainy ny vidipidirana zany hatram'izao aloha
mbola tsisy programme ny vidim-pidirana zany mony misoma zany bojo zany mbola tsisy programme ny vidim-pidirana mony misoma hatram'izao mbola tsy tadidiko mbola tsy anatin'ny saiko zany hisy vidim-pidirana zavatra ataonay ao tsy hoe manome tsy manome valeur ny mpanakanto zay hoentina eto fa io zany fomba fiarah-miasa de manaraka izay eo amin'ny lafiny boisson tsika donc miditra amin'ny mony misoma misy baka be iny afa feno boisson ao zo eo satria vonana jotso 24 kazo maraindray teo vonina hiandretsika maly mo tao tsy ampy la bière lasa nisy tafina kointsy aby tao moaly ka eo amin'ny ambiance zany fa mipetrapetraka hoentiko farana satria mbola marina manao tonga va atsika mony misoma satria mony misoma amin'ny endry vaovao fitantanana vaovao ary amin'ny ambiance vaovao izy moa nambarana ranabavy la sainte eo amin'ny au niveau spectacle la sainte hafa ny rythme et nouveau ny ambiance dans les boîtes hafa fa eto ndray zany resaka cabaret tsy zovina amitsika ny mpanakanto zay araka aminy dia sola donc ho hitantsika ao tsara zany ahoana mo valeur zany cabaret zany nafinaritra be ho an'ny zoko be mpanao cabaret teto amin'ny tanàna arrièrement na sy ny tariny tonga atao romaly nanotrona ny fandimy samby nanao ho antsika ty araka amin'ny la sainte afaka mihira fa kosa la sainte manana manager anazy le lava be misy volombava igny fa so de tsisy raha hoaninao eo sy raha tao varavaran-trano mony misoma atsika niany ambiance iarahantsika jiaby fidirana vidim-pidirana 0 ariary eo amin'ny lafiny fitandrona filaminana tsy atahorana zay ao fa misy raha nentiko boka Chine zay izy koa fanao hangalatra rahan'olo tonga de tifitra aminao raha io afabanaka anao zay zany fandenika tonga avantsika mony misoma niany monsieur le directeur vonina anome ambiance etsika satria ipaye trosany ambiance no aviana eto soratsika monsieur le directeur Tokidy Jean Roberto zay nitondra tamitsika ny fanazavana sy ny programme eny amin'ny mony misoma amin'ity ariva ity teo ihany koa la sainte mpanakanto avy eto atapy-tanàna ny Mahajanga nitondra ihany koa ny fahavononany hanome ny fampisehoana ho an'ny poniny Mahajanga mankasitraka anareo roa nanaiky ny vahiny teto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao tiozatsika ny vaovao amin'izao atoandro izao isan'andro manomboka ny latsinainy hatramin'ny sabotsy dia misy ny gazety mivoaka isan'andro fa tamin'ity andro ny sabotsy afa enina ny volana aprily ity ihany koa dia asaika miresaka ny tontolo politika ny tsy fandripalemana ny tontolo ny fanatanjahantena mikasika ny bariany Madagasikara ny gazety nivoaka tamin'ity androany ity ho aratsika vetivety iaratsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Ny vaovao misongadina gazety voray teto amin'ny radio telenakay tamin'ity andro ny sabotsy ity fatapahan-drano maharitra any Tsiadana Antananarivo ao amin'ny pejy 7 ny gazety Taratra nidina andalambe ny ponina niditra antsehatra ny Emoreg ao amin'ny pejy 2 aintrano tao tanambao 2 tsy tonga ny pompier commune fa lany solika pejy 7 fanaovana osika voasambotry ny zandary ireo nangalatsony ny ministra vaovao venio ny fédération malagasy ny baolina kitra Andrematoa Abdila tokony ajainy ny etika ny baolina kitra manaraka ny gazetiko pejy 7 fatapandrano ao Tsiadana notapan'ny ponina nandritra ny oraroa ny arabe pejy 9 fametrahana compte ny fampelezakevitra pejy 9 fametrahana compte ny fampelezakevitra candidat filopirenena roapolo no tsy nanara-dalàna pejy 4 fandriny lehilahy iray novonoiny nesorona maso sy ny oditava ao amin'ny pejy 4 tsy roany mandidy zazamainty 4 voatifitry ny dahalo vaovao makasika ny ara-tsosialy kosa tanàn-dehibe Mateonina fa 470 ny larany ny Tananarivo amin'ireo 130 maneran-tany raha ny fanadihadiana nataon'ny gazety tateriny izany ao amin'ny pejy 12 ao amin'ny pejy 9 kosa itaterany gazety ny vaovao avy any Voemar raikitra ny fihetsiketseny mitaky ny fanalana ny chef district ny vahoaka any an-toerana an'izantsika azy ny gazety Tia Tanindrazana pejy 7 Andry Rajoelina mandrangitra vahoaka tsotra zao pejy 9 von'olona matsiravina nesorona ny masony nendana ny odiny tavana pejy 4 famatsiam-bolona n'ireo candidat filopirenena 40 tamin'ireo 430 no fantatra pejy 4 trany
Fisolokiana minisitry ny varotra tratra ny tena atido. Gazety Jejo no anoizantsika azy. Ambodivony mpangalajaza misintona zazakely teny amin'ny reniny. Tateriny gazety ao amin'ny pejy faharoa izany. Pejy fadimy mirongatra ny tasy sy ny panda. Tandremo tateriny gazety ny torohevitra analana izany. Mandry tsara feno kongona sy parasy mitsoka any anala ireo ankizy. Amin'ny pejy fahatelo no itaterany gazety ny fanadihadiny. Mitoy ny vaovaontsika vahiny raisitsika ao anatiny ity fotoana ny fampalalam-baovao ity ahitantsika ny madamo Liliane avy ao amin'ny Snackbar Asa 24 avy eny amin'ny fatry ny Petite Plage iny. Izy no vahintsika miaraka amin'ny DJ Schnapper de Madagascar. Izy ireo no vahintsika atao anatiny fotoana ny fampalalam-baovao miarabanareo roa. Tonga soa atao amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Tena aloha efa tsy araba zay tena sotrokely matetika piavy zay matetika tonga to eto tsy arabesan fa izy boko tonga nalo niarabantsika jiaby fa mety gaga antsika na tokantrano any matetika manonga zay eto zay napetraka mihitsy wili hoe DJ Snapper de Madagascar tsy ho an'olo anankiray ho an'ny Madagascar zay so de tsika hoe Snapper miasa amin'ny toerana anankiray tsy mety angalain'olo io zany fa misy arrangement raha jiaby. Anao zany izy koa fa mahatonga petraka anazy zay mahatonga anarana hoe tsapetrapetraka foana le DJ Snapper de Madagascar fiara-miasa mila mizara zay zany le mahatonga an'izay de ny any ity zay anokatra ouverture-ny Snackbar Asa 24 nareo vahoakany Amborovy zay mijeranay zao vahoakany Amborovy zay ty ny elaela tsy nampisaoma atao fa de jours tsika ao foana ny any ouverture mety antany tena tsika aiza i place io amin'ny rotony Petite Plage amin'ny vitrine amin'ny croisement fasika nambarany be sy ny maro azy croisement fasika neny manomboka 15 heures zay commence misoma eo ili mandrapa afaka sahokinao miaraka aminay DJ roe zany afahana eo miaraka amin'ny DJ Snapper de Madagascar, DJ Doki, installation nema efa vita ao de sorana koa ny des décorateur mpanjakany décorateur fo mahinana kay gauche droite izy fa lavy ino na décorateur pour cadeau merci aminao Desi sikoa anao mijery télé mahitany amin'ny atoandro zay. Ya madame Liliane androany no fanokafana ny Snackbar Asa 24 eny amin'ny Petite Plage croisement fasika inona ny azonao ambara satria mbola voanokatra nareo manomboka androany. Faly miaraba ny Ranadao Uli ary tsy adino koa miarabantsika ny Pony Majunga manaraka ny télévision ny RTN amin'ny atoandro ity afaliana lehibe moa mikarako plateau androany fa ouverture androany de manasa atsika moa zany fa ao moa zany fanokafana moa zany tsy mora ny fanokafana zany fa vonona moa zany meny fahapo atsika amin'ny alalan'ny boisson moa zany zao efa vonona daholo fa mangatsitsika nitsakitsaky moa zany efa tsy adiniko hoe fa atao fahapotsika Pony Majunga indrindra moa tsika Pony Petite Plage miavia nareo jiaby vonona za tena mi ambiance jiaby DJ koa moa efa pare jiaby vonona ny meshimeshime jiaby any mi ambiance ka mamengavy anareo izy io moa zany tsy matetika hitantsika an'io Petite Plage ka ouverture zany tsy raha moramora ka vonona zany mi ambiance jiaby zay raha ilainareo jiaby ka fangatahana moa zany de tonga maro anareo mezany ambiance zay raha ilainareo omena jiaby ka surtout moa zany angaviana zany mbo tonga maro atsika amin'ny androany ty ouverture ty. Misy ve ny vidipidirana ao anatin'izay sa? Ny vidipidirana moa zany ny invité spécial 10 000 ariary ny invitation avec table de misy boisson offert fa io moa zany afaka tonga foana atsika fa tsisy vidipidirana ho an'ny olona tsotra zany afaka mandeha daholo gratuit zany lizy fa raha olona mila hoe classe hoe mba mila VVP kely zany 10 000 ariary de mahazo table de misy boisson offert par madame Liliane moa zany vonona meny fahapo atsika de za moa zany manaraka an'izay client tonga koa de mba miservir de mba miaraka hoe mba manome fahapoatsika rehetrarehetra zay tonga amin'ny ty androany ity. DJ Schnapper de Madagascar fanitanana farany ary amin'izay fanokafana ny Snackbar Asa 24 eny Petite Plage croisement fasika zay. Fanitanana eto efa tsy lava korana zay drakidraky momapotka zay tsisy kisikila tonga de vavany anareo vahoakana Amborovy zao ty izy koa fa andeha plage alohan'ny plage donc anareo koa fa avy miseky amin'ny ranomasy any anao fa aminay eto donc resaka poisson anao tia poisson atony zay anao misy maro aminay ao donc anao mila tonga de nareo vahoakany Amborovy na ata président fokotaniny Amborovy mitongava anao niany de mpitandry filamine na sécurité nay ao manomboka 15 heures io tsy 21 heures edy 15 heures donc anao misoma sahokinao anao vao miseky amin'ny ranomasy
mandinika vade manjanaka anao place io afaka asaloanao de ho an'ny lehilahy tia mandranto mavozy vady reny efa misy manengy spécial ao hotesinay apetraka amin'ny place io ao donc anareo mety am'tany tena hoe karakory ny position zay koa manano raha zany mily manara-penitra zay ty moka fa gajo zay ty izy koa fa manano raha tsy manara-penitra zay de azadino niany ouverture dimanche nareo mpandeha plage niany commence mitely aiza ma place io amy vitrine croisement fasika routiny petite plage anareo vahoaka ny Amborovy izy io zanaka Amborovy fa zay zanaka Mazenga amy tanana eto donc anareo miavia riva ty anareo mandehandeha moto resaka parking fa complet aminay eo sécurité ma fa tsy asitsika feo lava fa rehefa zay manao zavatra karaha reny zaka jiaby manara-penitra arrive Limerin 500 mètres donc anao mety antany tena sao de mieritreritra atsika aéroport ao fa tsy aéroport tsony fa décalage lavitra so de tsika mahita signaly iny ay ma place igny iny to sironontsika matinaly paka ny mpamosavy mandeha matinaly mety mioraka amin'ny lalany fa arrive ambiancetsika 15 heures jusqu'à lomagôdra miaraka aminay ao merci avako esoratsika DJ Schnapper de Madagascar sy Madame Liliane zay nitsolo tena ihany ko ny snack bar H24 eny amin'ny croisement fasika amin'ny lalana mandeha eny amin'ny petite plage iny nitondra ny tsara ho fantatra mikasika zay rehetra izay mankasitraka anareo tiozatsika ny vaovao fa arahantsika vetivety aloha ny filazana ao ambadika ao rehefa aveo miverina etondra isika ny fianakaviana taratra zanaka manjafy ny tompoko vavy Rasoa Miarana Maria dia manolotra fisaorana mitafitafy ho antsika rehetra izay nanampy sy nampahery tamin'ny fahoriana izay nandalo teo aminay tamin'ny fahalasana irery malalanay tsy iza izany fa ny fokon'olona eo amin'ny fokotany tsara mandroso ambany ny sakaiza tsy mafoy avy any maiva tanàna ny fianakaviana iray manontolo ny président synodal Buna vaovao ny fiangonana FJKM Mandrova vaovao sy FJKM Betela Tany Masaja ny zanaka Pelezany Madirivalo eto Mahajanga ny société Kalfan Fils ny fokon'olona ao Madirivalo sy ny maro izay tsy ary voatanisy etona Andriamanitra raitsy to amaly fitehanareo ary androtsaka ny fitahiny rehetra ho amintsika tsirairay avy ko mbola ilanatsino an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra akory maimaim-pona mba ho fitsonjovana antsika vahoaka ny Mahajanga indrindra fa ireo izay mipetraka eny amin'ny faritra Mahatsinjo katrano Belbaka Ambondrona Sinsisa ny présidente fokotany Tany Masaja dia manolotra antsika akory maimaim-pona na bojo français sy anglais ho antsika jiaby ny écolage ve tsy misy fa bojo fa droit réal ariary na 50 000 francs ihany dia ahafahanao mianatra ny français sy anglais mandritra ny 2 volana izany hoe ny volana aprily sy mey izao ny mpampianatra dia efa zajara nandritra ny taona maro afaka mahazo certificat ianao aoriana ny examen koa mitondra saritapaka iray ny fidirana ara dia ny alakamisy fa 1 ny volana aprily ho avy izao misy ihany koa ny cours particulier ho an'ireo izay tsy afaka miaraka amin'ny besony maro ny fanoratana anarana dia manatona eny amin'ny buron fokotany na Tany Masaja na ao amin'ny école privée les élites eo akaikin'ny kinininy ho ny filo-pokotany Tany Masaja Andriamatoa Ramarzatov Gaston filan-kevitra 03301 734 48 032 98 932 72 034 48 464 36 filazana manjo Jehova no mpiandray tsy anan-java-mahory aho salamo 3 andimy voalohany hatramin'ny 7 amin'ny alalehibe no ampandrenesanay anareo avana tapaka sy namana fa nireny malalanay Ralinor Ester dia natsony iray hodany aminy ny zoma fa 5 ny volana aprily tamin'ny fitora sasany maraina teo manao ny filazana ary ny zanany président mpandrafitra F3M monsieur Tipier Di Baban Saïd madame Voang sy ny vady aman-janany ireo zafiny rehetra ary ny fianakaviana iray manontolo ny razana dia retatory ao an-tranony monsieur Roger ao tsara rano ambany en face docteur Antoine eo amin'ny rond-point faharoa ialana tsino an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra mitoy ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ry zareo avy ao amin'ny groupe Olive izay mankalaza ny 5 taona ny orenan'izy ireo teto ataptanàna ny Mahajanga araka izany dia misy ny etsika izay karakarain'izy ireo eto ataptanàna ny Mahajanga misy olo tena ny groupe Olive eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao tatsika ny Ramatoa Lala sy Andriamatoa Lova izy ireo no tondra teny avy ao amin'ny groupe Olive izay miarabanareo toko miaraba Noely dia miarabantsika ny tokantrano tsirairay avy dia manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika tsirairay avy
Ramatoa Lala hoisy ny hetsika izay tanterahany groupe Olive ahoana ny hetsika izay atao ahoana ny fahavononana amin'izay rapitso izay tompoko miarahaba antsika rehetra ny tokantrano any manaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny RTN amin'izao fotoan'izao misy tokoa ny hetsika homan'ny groupe Olive feno 10 taona ny groupe Olive amin'izao fotoan'izao dia manomana hetsika lehibe ao amin'ny maison de la culture ny fafito ny volana avril amin'ny 4 sasany ariva ary efa hitantsika eny mpikambana rehetrarehetra eny ny pièce ny invitation zay 15 000 francs na 3 arivo ariary ny billet ary 15 000 ariary ny invitation dia eto za dia manentana antsika rehetrarehetra mba ho tonga maro amin'ny fotoana io fa tena zava-dehibe tokoa no hitantsika amin'io satria Olive zany efa fantatsika efa ela efa 12 taona zany angamba efa anisany hoe matianina ihany amin'ny asa fanompona dia any an-tanana antsika rehetrarehetra ny tokantrano mba ho tonga amin'ny fotoana io ary antsika izay manana faniriana koa hiaraka hiasa amin'ny groupe Olive dia misy apetraka eto ny numéro izay azahoantsika ny mpiandraikitra an'izay 032 66 128 54 dia tongava maro tompoko fa ahita zavatra antsika amin'io dia efa mitondra rano ho antsika izay andeha fa anditsika ao hifaly antsika ao ndosy aby ny zamajinika fa tsy anenina anao tonga ao fa tena ho hitanao fa misy Andriamanitra ary velona Jesosy. Eto ihany koa Andriamatoa Lova izay anisany ihany koa misehatra ao anatin'izay groupe Olive izay inona no azonao anampiana ny resahany madamo Lala teo izay. Ia misaotra anao nametraka an'izay fanontaniana izay dia tsy indriko manokana mihitsy zany fa ny groupe Olive moa dia feno ny 12 taona dia ny karakara izay an'ity hetsika ity izay erahanay amin'ny mpanakanto zany hoe i groupe anankiroa indray anome aina anio antsapiderana lehibe rapitso raha mbola teto Mahajanga tsy mbola misy hetsika ohatra ty raha tsy le rapitso le 7 avril io dia tongavy ianao zany hoe zahay groupe Olive no anome ainan'izy io satria feno 12 taona izay dia mbola ho tonga eo ihany koa namana mpiara-manompo zay tsy sovina amintsika ary tena fantadaza dia ny groupe Salakady ho avy eo moa izy zany dia anome ny andinidiny makasika an'izay fa dia manentana anao fa afinaritra ny seho ao amin'ny fotoana io. Ya eto ihany koa ny solotena ny groupe Salakady eto Tapitanana ny Mahajanga hitantsika ny Andriamatoa Osiny izay efa fantatry ny Tapitanana ny Mahajanga ihany koa eo izay tontolo ny kanto ny fideranan'Andriamanitra izay miaraba anao tompoko. Miaraba Willy dia miaraba antsika vahoaka Mahajanga koa manaraka an'izao fampalalam-baovao eto amin'ny RTN. Ahoana ny fahavononana ao anatin'izay hetsika tanterahana izay ho hita ao avokoa ve ianareo izay anjareza ny tontolo ny kanto eny anivo ny fiteranan'Andriamanitra ao amin'ny groupe Salakady izay. Eny tompoko ny fanomanana aloha amin'izao ny Salakady rehefa misy ny hetsika tahaka izao dia ny répétition dia tena tsy atao ambanin-javatra donc manambara zany hoe vonona tanteraka ny tarika Salakady zay fantatra atsika eto Mahajanga amin'ny tontolon'ny fitoriana ny filazantsara amin'ny alalan'ny hira ka ny tarika Salakady dia ho hitantsika ao zahay rehetrarehetra zay fantatra anareo mandrafitra ny groupe Salakady dia ho hitanareo ao daholo zahay rehetrarehetra miaraka amin'ny musicien grand complet. Enare mbola misy Monsieur Lova ny anampianao ny efa voalaza teo sy ny fanentanana faraparany ary. Ia alohan'ny anentanako satria hitantsika amin'izao fiakanjo zao zany fa ny groupe Olive ihany koa akoatra ny Salakady dia mitory ny filazantsara amin'ny alalan'ny hira dia amin'ireo fiteny paritra avy any amin'ny faritra misy eto Madagasikara zany avy any Atsimo ny Afovoatany ny Fianaratsoa avy any Antsiranana ho aseho aminao zany hira izany miaraka amin'ilay fiakanjo mampiavaka azy koa dia ny alohan'ny anentanako zany dia zao ho antsika rehetra zay tonga mialoha teneniko tonga avy mialoha anao fa misy karazana ticket de tombola hozarana maimaim-pona tsy andoavanao vola fa omenanao maimaim-pona izy io zay tonga aloha ozy izy fa misy loha mahafinaritra be surprise tsy teneniko
fa misy lo omena ho an'zay a voasarika ao anatin'zay tirage natao mbola zay zay tonga aloha zany omenan'izy mamempona de anafaraparany etsikatsika de ho atao le tirage de misy lo mahafinaritra be ho fahatsiarovana omenan'zay tsara vitana am'zay de manentagna tika iabiaby ndrolongo an-tragno any mevy aby anareo ndrahay ty misy anareo fa groupe olive ndraiky salakady zao ka tena soaty raha bokagneo ke alilitika no vita le fafinaretak'amby ho azo de mandigny anao miavia 15 000 francs telo arivo le fidiry amin'io ahita raha soa anao amin'io mandena longo koa be tsy ho perte anao zay fanentanana farany ho an'eo sy ny solitenany salakady ya mialohan'ny tondrako ny fanentanana angambany tsara marina ho antsika vahoakany Mahajanga ny tarika olive sy ny tarika salakady no andrafitra ny spectacle zay ho atao rapitso ao maison de la culture fantatra atsika tsara zany tarika olive zany zay efa feno 12 taona rapitso raha nitraiky fananany zany efa ambony be tsy latsa-danjy ihany koa ny tarika salakady angambany fantatra atsika tsara hoe amoaka zavatra tsara ho an'ny vahoaka Mahajanga ny tarika rotota zay andrafitra ny spectacle zay atao rapitso de manentana ho antsika rehetrarehetra poniny Mahajanga zay mankafy ny tarika salakady mankafy ny groupe olive mitongava atsika fa sao tatarain'olo tsara izy tao fa ny fahatongavanao no zava-dehibe de manentana atsika rehetrarehetra tongava maro sotra tompo amin'ny maison de la culture nanitrano be ny kolotsaina eto taptanana ny Mahajanga rapitso ny fotoana ny fanomezana eo amin'ny groupe olive sy groupe salakady eto taptanana ny Mahajanga ny fankalazana ny fa-12 taona ny sy ny groupe olive teto ataptanana ny Mahajanga isorana ihany koa Andriamatoa Lova sy Andriamatoa Osiny ihany koa Ramatoa Lala zay ananaiky ny vahiny teto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ity mankasitraka anareo Tuzatsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao nanohy ny asasony fanaony ny filohan'ny fikambanana TGBM Andriamatoa Asy no sady ihany koa candidat ao anatin'ny candidat ao anatin'ny district ny Mahajanga voalohany mbola nanohy ny asaso fanaony izy araka izany dia misy ny tatitra hoentin'ny mpanao gazety iarahantsika amin'ny Anise Rasomadimby anjara ny fikambanana antafa miray indray no nisitraka ny fanomezana avy amin'ny Andriamatoa Asy filohampanorona ny fikambanana tanora gasiny Boeny Miaradia fikambanana antafa miray eto amin'ny fokotany ny tano Amboasotemano no ahitana izany vehivavy mpifanila bodirindrina eto amin'ity fokotany ity ireto mivondrona ireto fikambanana zay niorina voavolana vitsivitsy lasa izay mbola marefo eo amin'ny raharaha sosialy marefo eo amin'ny fitaovana hoentina manatanteraka ny adidy amanandraikitra izany fikambanana izany tonga nangataka fanampina tao amin'ny Andriamatoa Asy filohampanorona ny fikambanana TGBM izy ireo tsy ny salasala fa nanaiky avy hatrany izany fanampina izany Andriamatoa Asy ka tonga teto an-toerana nanolotra vilany be nanolotra koveta ary nitondra so ho ampiasainy ireto fikambanana ireto rehefa misy ny raharaha sosialy zay ho tanterahan'izy ireo raha ohatra ka tsy ny fikambanana tsy ampy no mbola tsy misy mpanampy koa de manjary mifampijerijery eto atsika jiaby de aleoleoko zany afandarana asako rehetrarehetra manampy ny osa manampy fikambanana mbola tsy matanjaka ny fikambanana mbola vao misondrotra reny zany no matomatesako tena ho ampiako zay farany azoko anampina anazy de manaraka an'izay moa misaotra betsaka anareo ny tsenanay nampandroso anay satria tsy za rery ny manao asa soa eto Mahajanga fa betsaka ny fikambanana ny manao asa soa eto kanefa isorana anareo be da be ny safidy ny aradia amin'ny président Asy ka mino za fa tsy overa anareo ary tsy hoaneniny ianareo satria zaho anisan'olona mivavaka no anisan'olona tia asa soa zany natonga anakay zany nanao asa soa mandritra ny taona kanefa be Mahajanga eto kanefa tsy nataoko nakivy anakay hatram'izao moa za efa candidat ilatsaka solombavam-bahoaka mbola manenjika asa soa foana zany hatram'izao ary tsy hajanona io hatram'ny farany
zay zany ny faniriko amin'ny fanaovana asa soa io satria efa elaela ihany ry jelin'ny présidentsika zay fa nandroany moa zany voanekeny Andriamanitra ny fakahitatsika no anatolorana io fitaovana nareo io ka io ny fitaovana foin présidency ty koa mbola misy ranom-boankazo kely koa présidenty manampinampinareo ranom-boankazo zay efa nomanomanareo tao miaraka aminazy ka de misaotra betsaka fa za moa efa nitety secteur maro eto Mahajanga ka atsika moa zany efa hitako daholo zany ny problème mahazo eto Mahajanga zay eto amin'ny tanànatsika ty eto zany tiako lazaina ka atsika efa manana paikady maro sady betsaka ahafahatsika manampy sy misoroka am'izay problème mahazo atsika vahoaka ny Mahajanga eto amin'ny faritra miboeny faritra ny Mahajanga ty eto ny fikambanana tafamiray mbola tsy ary nisy olona tonga nitsidika azy ireo sahala am'izao ratsy Andriamatoa Asy raha ny fanazavana voaray tamin'ireo mpikambana mpifanila bodorindrina izy ireo diboka afaliana tanteraka noho n'izao fihetsiky ny ty lehilahy mpanao asa soa eto Mahajanga ity izao nitsinjo azy ireo teo amin'ny raharaha sosialy fa na de natinatiny zay de hitanao tokoa ary namaly ny antso de ka nanolotra izao zavatra zao ianao de tena lehibe indrindra aminay fikambanana tafamiray zao satria tsy mbola nisy izay olona nahitanay taty anatinatiny afa-tsy anao zao de fisaorana sy fakasitrana indrindra tomboko Ragnandria natolotra anay anareo zay nanaiky ho fitaovana anatitra izao zavatra ho anay izao fiara-miasa de vonona zay anoana anazy hatramin'ny farany anampy anazy am'izay rehetra ilany anay araka ny nambarako na de mbola tsy nahazo fitaovana azy zay maheno hoe zao zavatra ilany Asy amitsika de lasa zay midodododo mandeha manatona na de mbola tsapanay raha mbola hoe tsy nahazo zany zay tena hoe fa naneho fitiavana tamin'izay satria tsapanay tokoa fa tena olona tsopo ary olona tsy miavinavina tena mandray olona tokoa izy amin'ny fotoana rehetrarehetra na de mbola tsy nahazo fitaovana ary zay de efa vonona ny arany asany fanampy taminy ka de hatramin'ny farana ary de vonona izahay reto fikambanana tafamiray anampy azy sanoana azy toka Andriamatoa Asy am'izao 31 mars zao mandefa fagnampy ho anay tafamiray aty amin'ny Sotema aty ka izao mbola tsy fikambana vehivavy raiky ny vanginy fikambana vehivavy maro re misy azo isaina sony ka raha ohatra mahasapa ny fitiavana ila lehibe indrindra ankoatra zay dia mbola nanolotra vola ho fanampina n'ireo zava-pisotro zay niaraha niala etaeta teto amin'ity toerana ity Andriamatoa Asy niaraka tamin'ireo délégation zay notariny mbola santatra mbavarano izao natao izao hoy ilay lehilahy mpanao asa soa eto Mahajanga ny manietsabe mbolo avy ho bebentiny zavatra ho atolotra amin'ny fotoana manaraka raha ny fanazavany mandray vahiny ny fotoana ny fampalalam-baovao ry zareo misolo tena ny bara tsara rivotra eto taptanàna ny Mahajanga hitantsika ny DJ Léon sy DJ Schnapper de Madagascar izy ireo no misolo tena ny bara tsara rivotra ao anatin'ny ity fotoana ny fampalalam-baovao ity miarabanareo roa mirala ya voalohany teny miarabantsika ray aman-dreny zay tonga zao ty boka ny asa zay midinidinika fambolona tabatra zay sakafo reo ty ato amty miarabanareo zay mako matetika piavaka raha sotrokely matetika piavy eto amin'ny fahita lavitra ny RTNN koa mety anontany atsika hoe sniper mamanao tokony miteraka sniper 3 fa tsy sniper raiky zay zany tena hoe isorako mamako niteraka za anisany tsy afaka maloatra izy fa izy koa fa za raiky hitany navoaka an'iny tena isorako izy de isorako ma zanahary napiany zambony tany eto amin'ity dunia ty de isorako ny vahoaka ny Mahajanga jiaby zany hoe misy etsika ataony eny any Willy ao amin'ny bara tsara rivotra 2 amin'ny fasin'ny famama Sotema nareo Sotema jiaby mbo mandamina jiaby ana resaka Sotema le raha any ambiance Sotema donc raha tsika carte Sotema raiky donc fa mameny tsara rivotra io ao place zany mora hita Moronarabe première position tsy zaka mampiasa loatsika ny any zay manao soirée Afrobeat night donc miaraka am'izay telo zay mirahala manafanao DJ Germex DJ Léon tena ko invité spécial rehefa invité spécial moko tena tsy maintsy miditra taratara tsara moka ambarantsika client mihitsy taratara fa viako ary
za tsy andeha avandy amin'olombelo ana karaha ty tara za voatonga riavako so de tsika gaga za misoma bonera io tsara amin'olombelo manao mahitsy foana mandeha milalana mahitsy raha anao mandeha mahitsy zanahary manaraka faranao miteny hoe zanako ty tsara tsondranilava isan'andro afro bit night zay no etsika zay tanterahana ao anatiny izay bara tsara rivotra de izay eto ihany ko DJ Léon ahoana ny ambiance ao anatiny izay etsika tanterahana androany zay voalohany moa zany de miaraba anao namana Willy ary miaraba atsika any tokatrano zay manaraka ny fahitalavitra RTN ary miaraba koa ho an'ireo technicien ambadika mariako tsara eto fa misy zay soirée tanterahana niany le 6 avril ke resaka ambiance moa zany efa vonona jiaby io fa tsy tantarana amin'olo koa fa anjara atsika koa zany tokony ho tonga zany amin'io ho tonga jiaby atsika jiaby ho an'ny atsika vahoaka Sotema de ho an'ny boisson de fa pare jiaby aloha ny boisson ao jiaby boisson glacé resaka parking koa bien gardé DJ koa efa pare en plus de ho an'ny sécurité aloha de fa milamina no sécurité ao fa ho antsika zay manafo ho tonga ao de fa moramora nareo atsika isoma miaraka amin'ny DJ telo moa anafanao DJ Sniper, DJ Léon de DJ Gernex oka tsy andeha kitapo atsika mariako hoe tsisy andeha kitapo fa atsika mila soma anano ambiance tsara ya manomboka mifiry no efa afaka tonga ny vahoaka ao anatin'izay etsika ata karakarainy bara tsara rivotra teo izay mariako eto moa zany leratsika eo amin'ny à 21h ny ambiance ny DJ fa manomboka fa ho an'izay tonga alohan'izay moa de fa manomboka koa ny ambiance ao DJ Sniper ny fanitanana farany sy ny vidibidirana misy vidibidirana reo anatin'izay zany ny vidibidirana zany ny boisson rehefa mivanga boisson anao anankiray anao fa mipetraka amina stable zay ny vidibidirana amin'ny bara tsara rivotra de tsara marina koa eto namana Willy matetika atsika Majunga maro mitady ny Sniper taloha mboka atsika io mijaly na avy mijaly zay ty zanakan'olo mijaly taloha mangala sono amin'olo gauche droite jiaby io efa tena niezaka ny tena zao ty matériel grand complet zao ty anareo anao événement mariage surtout mariage animation tam reny ho any atsika maro nangataka Sniper anao donc tsy manafora zaza na pa Sniper début 93 any ta tsara rano tao nezan'olona anakay nampitsinjaka tam'ireny fora zaza fa miala tsiny fa zao tsy mampitsinjaka amin'ny fahamadina tsy manao fahamadina zao fa zay ny ataonareo jiaby arosy pari mesako numéro de téléphone nareo 032 45 06 61 na 034 05 06 61 atsika zao ty konka fony ihany fa programme jiaby efa hainareo Gilira niany restaurant Gilira niany miaraka amin'ny Zandikely Jimmy niany koa ouverture koa ary amin'ny As24 snack bar petite plage amrotony petite plage amorovi niany koa miaraka amin'ny bara tsara rivotra vatany Sniper telo fajirina kam zara telo donc atsika mahay saka jiaby tonga mitanjana zay zao ty amboariny programme no niany jiaby ty miaraka amin'ny Sniper isan-kerinandro de amin'ny 20 avril atsika miaraka amin'ny Général Degré ao amin'ny Gilira anareo voakany Mazengazy mijery RTN siorako eny koa taleny RTN eny koa siorako ny taleny RTN nanokatra an'ty orinasa RTN ty fa raha tsisy ny RTN zay tsy hitanareo ohatran'izao tsy nahita ny Willy koa anatin'iny vaovao miteny tsy mety iny siorako an'ireo boka betsako Willy reo tena nangataka mafy rehefa Willy ao mahafinaritra ny fiarana miaraka aminao siorako koa namana Krisimi ihany koa anatin'ny technicien siorako izy de ito izy lavalava le sport Krisimi zany fangatany apakafi sport sotra atsika jiaby nakafia RTN arriva amin'ny tsara rivotra miaraka amin'izay soirée Afrobeat night ya soirée Afrobeat night amin'ny sivora alina eny amin'ny bara tsara rivotra de no ahitana zany isaoratsika ihany ko DJ Léon sy DJ Sniper de Madagascar nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao sotra ny Willy sotra atsika apakafi ihany koa toizatsika ny vaovao amin'izao atoandro izao raha tsika vetivety aloha ny filazana ao ambadika ao rehefa aveo miverina eto ndray isika
ny fianakaviana taratra zanaka manjafy ny tompoko vavy rasoa miarana maria dia manolotra fisaorana mitafitafy ho antsika rehetra izay nanampy sy nampaherenay tamin'ny fahoriana izay nandalo teo aminay tamin'ny fahalasana irery malalanay tsy iza izany fa ny fokon'olona eo amin'ny fokotany tsara mandroso ambany ny sakaiza tsy mafoy avy any maiva tanàna ny fianakaviana iray manontolo ny président synodal buna vaovao ny fiangonana FJKM mandrova vaovao sy FJKM betela tany masaja ny zanaka pelezany Madirovalo eto Mahajanga ny société Kalfan Fils ny fokon'olona ao Madirovalo sy ny maro izay tsy ary voatanisy etona Andriamanitra raitsy to amaly fitehanareo ary androtsaka ny fitahiny rehetra ho amintsika tsirairay avy ko mbola ilana tsino an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra akory maimaim-pona mba ho fitsonjovana antsika vahoaka ny Mahajanga indrindra fa ireo izay mipetraka eny amin'ny faritra Mahatsinjo katrano Berbaka ambondrona sinsisa ny président ny fokotany tany masaja dia manolotra antsika akory maimaim-pona na bojo français sy anglais ho antsika jiaby ny écolage ve tsy misy fa bojo fa droit réal ariary na 50 000 francs ihany dia ahafahanao mianatra ny français sy anglais mandritra ny 2 volana izany hoe ny volana aprily sy mey izao ny mpampianatra dia efa zajara nandritra ny taona maro afaka mahazo certificat ianao aoriana ny examen koa mitondra sary tapaka iray ny fidirana ara dia ny alakamisy fa 1 ny volana aprily ho avy izao misy ihany koa ny cours particulier ho an'ireo izay tsy afaka miaraka amin'ny besony maro ny fanoratana anarana dia manatona any amin'ny buron fokotany na tany masaja na ao amin'ny école privée les élites eo akaiky ny kinininy ho ny filopokotany tany masaja Andriamatoa Ramarzatov Gaston filan-kevitra 03301 734 48 032 98 932 72 034 48 464 36 filazana manjo Jehova no mpiandray tsy anan-java-mahory aho salamo 3 andimy voalohany hatramin'ny faefatra amin'ny alalehibe no ampandrenesanay anareo avana tapaka sy namana fa nireny malalanay Ralinor Ester dia natsony iray ody any aminy ny zoma fa 5 ny volana aprily tamin'ny fitora sasany maraina teo manao ny filazana ary ny zanany président mpandrafitra F3M monsieur Tipier di Baban Saïd madame Voang sy ny vady aman-janany ireo zafiny rehetra ary ny fianakaviana iray manontolo ny razana dia retatory ao an-tranony monsieur Roger ao tsara rano ambany en face docteur Antoine eo amin'ny 0.2 ialana tsino an'ireo izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra ny vaovao iraisam-pirenena tompoko lasy tompoko vavy no hoentsika manohy ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao any Eropa dia namoaka ny gazety fivoaka isan'andro fa mbola manjaka ny fanavakavaha-mbolon-koditra eo amin'ny tontolony baolina kitra any Eropa anisan'ny tafiditra ao anatin'izany ny zavatra nahazo ny Blaise Matuidi izay irakiraka ampovoany ny Frantsa sy kanina ihany koa any Angleterre no ahitana izany izany Angleterre sy any Italie no mbola ahitana izay fanavakavaha-mbolon-koditra izay any Corée atsimo ihany koa dia misy ny olana lehibe any an-toerana amin'izao fotoana izao hifitiny Aldo amintsika izay vaovao iraisam-pirenena izay olona misaroa no fantatra fa namoiny ainy ary toeram-ponenana hatrany amin'ny 20 no rava tanteraka izay no zavanisy any Korea Atsimo vokatry ny firetany ala izay manamorona ny tanàna iray ao amin'ny faritany Gangwon nahazo vana tanteraka tao anatin'ny ora vitsy-monja ilay afo ary nanahirana ny mpamonjy voiny ny famonjena olona tamin'izany fotoana izany olona hatrany amin'ny 740 no voatery afindramonina amin'ireo tanàna izay manodidina ny toerana izay nesehoany nyity firetana ity mia manantona ny sistany izay manasaraka ny Korea Avaratra ny afo ankehitriny ka mpamonjy voina hatrany amin'ny 950 no miara-misalahy amin'ny fanakanana ny afo. La semaine du football européen aura été marquée par le retour du racisme à la une de l'actualité. Miverina hita taratra ao Eropa ankehitriny ny fanavakavahana ara-bolokoditra
indrindra fa ho an'ireo mpilalao baolina kitra izay maintoditra. Nivoaka an-gazety zany tamin'ny herinandro teo iny ary hita mivantana ihany koa amin'ny asehon'ireo mpanohana ny ekipa eny ambonin'ny kianja. Ao Italia no tena voakasika amin'izany ireo mpilalao maintoditra toa ny Moïse Kean sy Blaise Matuidi. Ahitana izany ihany koa any amin'ny Premier League any Angleterre. Ny zoma teo i Denis Rose fodilarana ao amin'ny ekipa ny Tottenham no niarany herisetra amin'ny alalan'ny orakoraka teny ambonin'ny kianja. Kivy tanteraka ity mpilalao ity raha ny zavatra nahazo azy ary nangataka i Denis Rose amin'ny fametrana sazy ho an'ny firenena ahitana izany. Mpilalao maintoditra ao amin'ny Premier League no tena voakasiky nyity resaka fanavakavana ara-bolokoditra ity eny ambonin'ny kianja. Na izany aza nefa dia misy ny mpilalao izay tsy kivy ary manome aina trano ny namany tsy ho kivy eny ambonin'ny kianja manoloana ny zava-misy any an-toerana. There is no room for racism anywhere on the pitch and in the stadiums. Anywhere. Tapitra ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity atoandro ity tompoko lahy sy tompoko vavy isaorana anareo rehetra nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisianina izay nahandro na masaka nafahana nampita ny vaovao tamin'ity andro ny sabotsy ity. Ary mirary ihany koa ny farany herinandro sambatra sy mahafinaritra ho antsika rehetra any tokantrano any ary ialana tsino eto am-pamaranana noho ny fahatarana amin'ny fandaharana rehetra aorian'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any. Veloma tompoko. Et Majenga, soirée Tsinzaka partie pour toutes les générations. Soirée Tsinzaka partie pour toutes les générations. Programme samedi 6 avril à partir de 21h au Cotton Club. Hey. Soirée Tsinzaka partie pour toutes les générations. Concours de danse, rock'n'roll, danse de salon, bachata, concours danse africaine. Soirée Tsinzaka partie pour toutes les générations. Samedi 6 avril à partir de 21h au Cotton Club. Animé par les artistes de Majenga. Sarah Wayne offre mis animation Amigo Red New. Soirée Tsinzaka partie pour toutes les générations. PAF 5 milliards. Tranombarotra Mini Prix eo ampitany CSP Mabibo mivarotra kojakoja ao tokantrano sy ireo fourniture scolaire. Cours CPE nanolotra ho anao teo